Fa maninona moa tsika no milaza foana hoe arena koa ny varika, maninona ny hoe sarobidy ny varika? Dia hitanisa zavatra vitsivitsy aminareo a, ny voalohany indrindra dia hoe ny varika dia tsy hita afa-tsy eto amintsika Madagasikara ihany. Madagasikara anisan'ny toerana kely raha oharina amin'izao tontolo izao, nefa ahitantsika karazana varika misa eo amin'ny 17 mahery eo, ary anisan'ny arena tena sarobidy antsika izany. Manarak'izay koa, ny varika dia manampy ny fiparitahan'ny foa any anaty alany. Misy ny varika mihinana voankazo, ary rehefa mihinana voankazo ireo varika ireo ka manao malotony, dia latsaka amin'ny tany ny malotony iny a, ary lasa maniry ho lasa hazo indray. Fahatelon'izany ary anisan'ny zavatra tena mahafinaritra dia mitsintona mpizahan-tany maro ny varika. Be dia be mpizahan-tany a maneran'izao tontolo izao a tonga eto Madagasikara hijery ny varika fotsiny, ary izany fizahan-tany izany a dia mitarika amin'ny fiforonana asa maro a ary famelomana fianakaviana maro. Indrisy anefa tandindomindoza ireo varika ireo ankehitriny, satria ny 13,000 varika ireo dia efa ambavahoana ny faharinganana. 8,000 ny varika rehetra dia tandindomindoza ankehitriny, ary 13,000 amin'ireo karazana varika ireo dia ny ratsy ny sokajiny tao anatin'ny olisitra no avaozina tamin'ity tontolo izao. Ankehitriny a dia te hanentana anareo izahay mba hahafantatra bebe kokoa mikasika ny varika, satria amin'ny fotoana fantatsika hoe inona moza ny varika izany, ary maninona izy ny sarobidy a, ary inona zavatra afaka entiny ho an'ny tontolo iainana sy ho an'ny olona tsirairay. Dia lasa manana fitiavana ny varika io tsika, ary lasa vonona sy mientana bebe kokoa hiaro ny varika io. Ny varika sy ny toeram-ponenany arovako satria arenako.